Amen. Dia faly miarahaba antsika indray ry havana, tafahoana amin'ny alalan'ny vidéo tahaka izao. Mitohy mandrakariva ny fampaherezantsika, ny fizarantsika ny tenin'Andriamanitra ka dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Misaotra anao amin'ny fanarahana, amin'ny fanohanana ihany koa amin'izao asan'Andriamanitra izao, ahafahantsika miroso mandroso amin'ny fiandrasana, fiandrasana an'i Jesosy. Ho avy any amin'ny rahon'ny lanitra Izy na tsika koa ho tonga any amin'ny fanjakany izay efa nampimaniny antsika nilazany tamin'ny mpianany, tsika izao no mpianany ka dia misaotra ny Tompo tsika. Hivavaka tsika hametrahantsika izao fampaherezana izao tompoko. Ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo, ry Fanahy Masina, Midera sy mankalaza ary manome voninahitra Anao mandrakariva izahay satria tsisy Andriamanitra tahaka Anao ary tsisy Andriamanitra toa Anao. Ianao no Alpha sy Omega, voalohany, ankehitriny ary farany. Ianao ilay tsy miova ka dia Ianao no antsoinay, Ianao mamaly vavaka, Ianao mihaino vavaka, Ianao miasa mandrakariva Ka dia Ianao no antsoina ankehitriny, manjakà eto Ianao, aoka tsy hisy tanteraka afa-tsy ny sitraponao, aoka tsy hisy ho henonay afa-tsy ny feonao, aoka tsy hisy hambara afa-tsy ny teninao irery ihany, tenena Tompo araka ny fombanao aho, fa voniko hihaino izay an, ka dia manjakà mandrakariva Jesosy aminay an, Fanahy Masina miasà koa Ianao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no anaovana izany vavaka izany, Aleloia, Amen. Amen. Azafady. Ny fampaherezana ho raisintsika androany dia efa fahenontsika matetika ihany fa averin'ny Tompo amin'izao andro farany, andro farany izao. Averina foana moa izany fa tsy hoe farandro. Ny olona rehefa miteny hoe andro farany dia miteny hoe farandro. Amin'ny internet Androany, androany asa omaly moa izany, omaly sabotsy 24 ny volana septambra 2022 dia nisy niteny mihitsy fa fara andro, fara andro. Fa tsika dia amin'ny andro farany, ny andro farany moa izany araka ny efa nazavaina fa ny andro amin'Andriamanitra, mety hoe iray andro amin'Andriamanitra, Mety hoe arivotaona amintsika olombelona, arivotaona amin'Andriamanitra, mety ho ataony hoe iray andro koa, arakaraka izay andaminan'ny Tompo azy. Raha tsapantsika dia hita mihitsy hoe tena mihazakazaka mihitsy ny fotoana amin'izao fotoana izao. Tsy ohatran'ny taloha ao anatin'ny fotoana iray, adiny iray, raha iray andro dia tsapantsika mihitsy ary tsapa mihitsy fa indraindray ianao dia tsy mahavita zavatra firy fa dia efa tapitra ilay fotoana. Ka zay a, fotoanan'Andriamanitra izy io, amintsika olombelona mametraka azy hoe ora fa hain'Andriamanitra ny mampandroso an'io ora io haingana na mampiembotra anazy, hainy ny mampitsahatra an'io masoandro io, mampijanona an'io, fantatsika tsara izany tamin'ny fotoan'andro tamin'ireo mpaminany teo aloha fa nisy izany fahagagana sy famehezana ny tontolo izany avy amin'Andriamanitra. Dia ny tenin'Andriamanitra ifamparezantsika izany androany dia hoe Azo anankiroa no mety ho lohateny andraisana azy fa ny anankiray hoe ny famonjena dia avy amin'Andriamanitra irery ihany. Tsy misy ava, tsy misy afa-tsy Andriamanitra no manome ny famonjena. Ny tena anankiray izany, ny tena hitondrantsika anazy dia hoe zava-poana ny famonjena ataon'ny olona. Izay angambany no no atao hoe mahafintina azy kokoa satria Fantatry ny rehetra fa ny famonjena, indrindra antsika kristiana manara-dia an'i Kristy, ny mafana fo dia efa fantatra hoe tsisy afa-tsy ao amin'Andriamanitra ny famonjena fa ilay hoe zava-poana ny famonjena ataon'ny olona, io no hoentintsika hazavaina eto. Amin'ny ankapobeny, ny olona amin'ny ankapobeny, indrindra ny atao hoe ny Malagasy na ny firenena samihafa dia miatehatra aman'olona mihitsy. Zay dia mahafantatra ny ranona, zay dia mahafantatra ny ranona ka tsy tsisy atahorana iny, efa milamina iny fa i anona sy anona sy ranona fantatsika ao amin'io toerana io. Zay zany le hoe miatehatra amin'olona. Fa raha tena kristiana tsika, raha tena manara-dia an'i Kristy, matoky an'i Jesosy, miaina ao anatin'ny fahamasinana, ny fiainantsika rehetra rehetra dia efa ao anatin'ny fahamasinana, mandeha araka ny fahamarinan'Andriamanitra, dia tsy mila fahafantarana olona fa amin'izay alehanao eny dia gaga ianao fa ny olona indray no mahafantatra anao na dia heverina fa ho kely ary ianao na heverina fa ho bitika ary ianao. Dia gaga ianao fa ny olona no toa mahafantatra anao an, na dia atao hoe olona lehibe izy an, na olona manana ny toerana maha-misy azy an, dia ilay olona indray no mahafantatra anao, mahatsiaro anao ka dia aza matahotra, aza miantehitra amin'ny olona hozy izy an, fa zava-poana ny fianteherana amin'olona fa tsisy famonjena afa-tsy amin'Andriamanitra irery ihany. Hovakintsika manontolo ny Salamo faha-60. Ny Salamo faha-60 no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Ho an'ny mpiventy hira, Al-Sosa Edot, Miktama nataon'i Davida ampianarana, fony izy nanafika an'i Mezopotamia sy Arama Zoba, tamin'ny niverenan'i Joaba ka namelezany ny Edomita 1201 alin-dahy teo amin'ny lohasahan-tsira. Andriamanitra ô, efa nanary sy nampiahaka anay Ianao, efa tezitra Ianao, velombelomy izahay, efa nampihorohoro ny tany Ianao ka namaky azy, amboary izay rava aminy fa mihozongozona izy. Efa nampahita ny olonao zava-tsarotra Ianao, ary efa nampisotro anay divay mampirairaiky, mampiraikiraiky. Efa notoloranao faneva ny matahotra Anao atsangany noho ny fahamarinana. Any Gilea ahy i Gileada, ahy koa Manase, ahy ary aron'ny lohako Efraima, tehim-panjakako Joda. Tavin-dranoko fanasana fanasana Moaba, Edoma no anipazako ny kapako, mihobia noho ny amiko, ry Filistia. Iza no hitondra ahy ho any an-tanàna mafy? Iza no hitarika ahy ho any Edoma? Tsy Ianao va izay efa nanary anay, Andriamanitro, sady tsy nivoaka niaraka tamin'ny antokon'ny miaramilanay, Andriamanitro? Vonjeo amin'ny mpandrafy izahay, fa zava-poana ny famonjena ataon'ny olona, Andriamanitra no aherezantsika, fa Izy no hanitsakitsaka ny fahavalontsika. Amen. Izay zany an, teny lavalava moa izay fa vakintsika manontolo ahafahantsika mametraka ny teny fampaherezana ataontsika androany. Ery am-pandohana dia namaritra tsara izy. Amin'io tantara io izany tsy voasoratra any amin'ny tantara sy any amin'ny fanambarana any amin'ny aloha any ilay izy fa amin'ity dia manambara koa fa nisy fandresena na zavatra niseho tamin'ny fiainan'i Davida tamin'izy nitantana ny fanjakana. Dia tamin'ity izany no nanoratana tamin'ity hoe tamin'ny niadivany niady tamin'ireo firenena manodidina izy ary nandresy nandresy Joaba tamin'ireo Edomita izany 2002 lahy izany no resiny. Miverina avy any izy izany dia izay no hira, hira moa izany ny salamo nataon'i salamo faha-60 io, hira nataon'i Davida ho an'Andriamanitra. Ary rehefa mihira izy dia mahagaga koa fa Miresaka aminy Andriamanitra. Iza miresaka amin' Andriamanitra dia mamaly Andriamanitra koa eo akaiky eo. Izay mahatonga an'izy hoe namelezan'ny Edomita roa ambin'ny iray 2002 alin-dahy teo amin'ny lohasahan-tsira. Andriamanitra ô, efa nanary sy nampiahaka anay Ianao, efa tezitra Ianao, velombelomy izahay. Andininy voalohany sy faharoa. Efa nampihorohoro ny tany ianao ka namaky azy, amboary izay rava aminy fa mihozongozona izy. Andininy fahatelo, Efa nampahita ny olonao zava-tsarotra ianao ary efa nampisotro anay divay mampiraikiraiky. Efa natolotrao notoloranao faneva ny matahotra anao atsangany noho ny fahamarinana. Izany izany dia manambara fa Raha tafasaraka amin'Andriamanitra, teto aho misy zavatra fahotana na tsy fahamarinana araka ny soratra teo, na fahazaran-dratsy moa izany, eo koa izany misy fahazarana ratsy izay mamatotra antsika na hodintsika tohizantsika ihany amin'ny fiainantsika dia io fandravana sy fampahoriana, izany no nataon'Andriamanitra tamin'ny zanak'Israely tamin'izany raha niady tamin'ny fahavalo. Ary tena tezitra, tezitra mihitsy Andriamanitra araka ny teny teo, efa tezitra, efa tezitra ianao. Dia nangataka ny famindram-pon'Andriamanitra izany Davida. Ary na ny zava-pisotro, ny divay moa izany no tenenina eto hoe nampisotroiny azy dia tena nampiraikiraiky. Ilay divay izay heverina fa hoe zava-pisotro tsara ho eo amin'ny fanaovam-pety dia nitondra miraikiraiky ohatran'ny hoe nitondra fahamamoana izany ary nitondra fahaverezana ho an'ilay zanak'Israely. Izany no hitandremantsika fa raha tafasaraka amin'Andriamanitra isika dia tsy mahay manao na inona na inona fa very sy miraikiraiky amin'ny fahaverezana sy amin'ny fahamaizinana. Andininy fahadimy, Mba hahafahan'ny malalanao dia vonjeo amin'ny tananao ankavanana aho ka valio. Izay izany no tenin'i Davida mpanjaka eto hoe, Mba hahafahan'ny malalanao dia vonjeo amin'ny tananao ankavanana aho ka valio. Ahoana moa no anasahan'ny teny hoe malalanao? Ilay malala dia ilay olon-tiana, olona nitiavina, olona atokisana. Satria na dia niodina tamin'Andriamanitra ary ny zanak'Israely, ny mpiaraka tamin'i Davida izany, dia tsy nitoky afa-tsy amin'Andriamanitra izy. Misy tenin'Andriamanitra ao miteny hoe, Aleo azon'ny tanan'Andriamanitra toy izay azon'ny tanan'olombelona. Fa na dia mafy ary ny tanan'Andriamanitra, fantatr'i Davida tamin'izany fa Andriamanitra manana ny fetra, indrindra raha miaraka Aminy tsika, raha miverina Aminy, miala amin'ny fahotana, miverina aminy mitodika Aminy, mandroso, mibebaka, dia mahasahy tsika, tahaka ny ataon'i Davida hoe, Mba ahafahan'ny mahalala Anao, dia vonjeo amin'ny tananao ankavanana aho. Tsisy afa-tsy ny tanan'Andriamanitra ankavanana no mitondra ny famonjena. Dia kavalio hozy izy. Dia nahagaga fa miresaka amin'Andriamanitra izy eto an. Dia andininy fahenina dia Andriamanitra niteny tamin tamin niteny tamin'ny fahamasinany hoe. Dia namaly tokoa Andriamanitra, izay ilay hoe vavaka. Rehefa mibebaka isika, rehefa matoky fa tanteraka eo anatrehan'Andriamanitra dia sahy miantso an'Andriamanitra, izay ilay hoe vavaka. Midira amin'ny efitranonao mangina dia ny Rainao ao amin'ny mangingina hozy izy hamaly anao. Rehefa tena mibebaka tanteraka isika, mifona eo anatrehan'ny Tompo dia mahasahy miantso Azy. Ary Andriamanitra, andininy fahenina, niteny tamin'ny fahamasinany. Andriamanitra masina miteny amin'ny fahamasinany hoe, Hifaly Aho ka hizara an'i Sekema, ary ny lohasahan'i Sokota ho refesiko, ahy Gileada, ahy koa Manase, ary aron'ny lohako Efraima, tehim-panjakako Joda. Izany dia miteny ny taranak'i Israely izany, ny taranak'i Jakoba moa izany ny Israely, an'azy ireo, ireo izany no niady tamin'ny tamin'ny tamin'izany, ireo taranaka ireo, dia niteny mihitsy izy, ahy ireo, efa nofidiko ireo, niteny tamin'i Abrahama izy, niteny tamin'i Isaka, niteny tamin'i Jakoba izay natao hoe Israely, fa ny taranakao aho dia omeko ny tany Kanana. Izay mahatonga ny ady. Ny olona manodidina rehefa ampanantenan'ny Tompo zavatra tsara tsika, ny fahasoavana, ny fiadanana ety an-tany, indrindra ny any an-danitra izay any ny tena fitondrana inona moa izy teo? Ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fanjakan'Andriamanitra izay tena omeny antsika any an-danitra dia betsaka ny fahavalo manodidina. Eto dia noteneniny andininy fahavalo hoe, Tavin'ny ranoko fanasana Moaba, Edoma no hanipazako ny kapako, mihobia noho ny amiko, ry Filistia. Izany hoe ireo olona tenenina ireo dia ny olona ao atsimo, ny avaratra, ny andrefana sy atsinanana tamin'ny firenen'Israely. Dia noteneniny ireo fa ireo anie ka fanasako lamba e, ireo fanipazako kapa e. Izany hoe tena tsinontsinona ireo eo anatrehan'Andriamanitra fa nareo a, ry Gileada, ry Manase, ry Efraima, ry Joda, nareo a no nofidiko. Ka atao, izay izany ny hoe azahoana famonjena sy asahintsika miverina amin'Andriamanitra mba ho olom-boafidy, mba tena voafidin'Andriamanitra isika. Raha tsy ao anatin'ny hoe voafidin'Andriamanitra isika fa anisan'ny hoe miaraka fotsiny hoe manara-dia ny olona, tsy mahatsapa hoe nofidin'Andriamanitra fa mpanara-dia fotsiny dia tsy hahasahy. Izay izany hoe tsara tenenina mihitsy amin'ny amin'ny kristiana, ho antsika malagasy indrindra indrindra, fa rehefa tena manara-dia ny Tompo tsika dia tena mahasahy, hafa mihitsy. Betsaka ny fijoroana vavolombelona misy na izay izao aho mbola mamerina amintsika tao anatin'izany atao hoe fahasahiranana, fahantrana fa. Rehefa nofidin'i Jesosy dia naseho ny voninahiny. Nasehon'ny Tompo ny voninahiny araka ny teniny teo fa tsy ianao intsony, rehefa miaraka amin'i Jesosy ianao feno ny Fanahy Masina, tsy mitady olom-pantatra ianao fa ny olona no lasa mahafantatra anao ary. Mahafantatra antsika rehefa ao amin'ny Tompo tsika, ilay Fanahy Masina ao aminao no miasa, Izy mialoha lalana fa araka ny tenin'ny Tompo hoe na eo amin'ny ady eo amin'ny fitsarana ary ozy izy dia ianao hangina fotsiny fa ny Tompo hanome ny Fanahy Masina hampiteny hampahafantatra izay havalinao. Ny andininy fahasivy, Iza no hitondra ahy ho any amin'ny tanàna mafy? Iza no hitarika ahy ho any Edoma? Tsy ianao va izay efa nanary anay, Andriamanitro, sady tsy nivoaka niaraka tamin'ny antokona miaramilanay, Andriamanitro? Ny aty ale ny tany amin'ny tany mafy ity dia tany Kanana, izay nampanantenan'Andriamanitra ny zanak'Israely. Iza no hitondra an'azy ireo? Mandroso izany zareo tany an'efitra handeha tamin'i Davida izany, tamin'ny fanjakan'i Davida, handeha handroso hahazo ny tany izay nampanantenan'ny Tompo azy. Kanefa dia araka ny teny teo, aza gaga isika fa rehefa miaraka amin'ny Tompo ary rehefa nofidin'Andriamanitra ihany koa dia tonga ny fahavalo, ny atsimo, ny andrefana, ny atsinanana, ny avaratra dia ho fahavalonao. Indraindray na ny olom-pantatrao ary Ilay olona izay nantenainao, olona nekenao, neritreretinao hoe ity no tena namako, ity no tena havako, lasa fahavalonao. Tsy ilay olona no fahavalonao fa ilay fanahy ratsy izay miasa. Araka ny teniny hoe tsika tsy miady amin'ny nofo aman-dra sy ny fanapahana eny amin'ny rivotra, eny amin'izao tontolo izao fa ny fanahy ratsy eny amin'ny rivotra. Raha misy olona zany miezaka miady aminao dia tsy ilay olona iny no miady fa ilay fanahy ratsy izay mitoetra ao aminy mitarika azy. Ka zay no efa nisy fampianarana teo aloha hoe inona ny fahefana nomen'ny Tompo antsika. Rehefa nomen'i Jesosy ilay fahefana tsika mandeha maniraka antsika ho mpianany dia hitory ny filazantsara amin'ny olombelona rehetra hozy izy dia roahy ny demonia, mametraho tanana amin'ny marary, torio ny filazantsara Dikan'izay nomeny fahefana izay tsy nomeny izao tontolo izao hozy izy fa nareo izay nifidiny, tsika izay nifidin'Andriamanitra, nifidin'i Jesosy no nomeny izay fahefana izay. Vakintsika moa izany ao amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo ao rehefa avy eo fa ho faranantsika amin'io ilay hoe tsy mandeha amin'ny herin'ny tena fa miandry ny herin'Andriamanitra, tsy ianao va izay efa nanary anay Andriamanitra ô, sady efa sady tsy nivoaka niaraka tamin'ny antoko miaramilanay Andriamanitra ô? Raha tsy mivoaka miaraka aminao Andriamanitra, raha tsy mivoaka miaraka amintsika, dia tsy tsara na hoe aleo mihitsy an, tsy mandeha indrindra amin'ny asan'Andriamanitra ny miady eo amin'ny fahavalo. Mora resy tsika ary resy an, raha tsy ny Tompo, ny Fanahy Masina no miasa amintsika. Izay izany ilay hoe miomana foana, miomana, ny fiomanana dia inona ilay fiomanana ankoatra ny vavaka dia ny fandehanana araka ny sitrapon'Andriamanitra, mandeha araka ny Fanahy Masina, mandeha araka ny fahamasinana sy ny fahamarinan'Andriamanitra. Betsaka ny fahamarinana izay ambaran'ny Tompo. Misy izany ny olona misalasala, fahamarinana anankiray ampatsiahivin'ny Fanahy Masina eto dia ny batisa ny zaza. Ny batisa dia ny lehibe nahatsiaro tena hoe diso aho, tsy tanteraka eo anatrehan'ny Tompo dia manao batisa ny fibebahana fa rehefa mibebaka ianao dia atao batisa ajoboka amin'ny rano fa ho diovin'ny Tompo ary amin'izay dia ho tonga ny Fanahy Masina rehefa vita ny batisa amin'ny rano hozy izy, Jaona no natao manao batisa amin'ny rano fa Jesosy manao batisa amin'ny Fanahy Masina. Ny zaza, marina fa ny Fanahy Masina eo amin'ny zaza fa nahoana no Afaka indray ilay Fanahy Masina rehefa mitombo ny taonan'ilay zaza, lasa maditra, lasa mpangalatra, lasa mpamono olona, ary very ny ankabeazan'ny zaza mandra-pahalehibe azy raha tsy mibebaka izy dia very any amin'ny afobe any amin'ny farihy mirehitra afo. Fa isika lehibe no mibebaka, izay no manolotra ny tenany ho atao batisa. Fahamarinana izany ry havana, betsaka ny tsy manaiky, ny tena dia tao anatin'izany nandritry ny ataoko hoe 40 taona nanarahana ny fombam-piangonana sy ny fomba-pivavahana teo aloha, fa rehefa nifohazin'ny Tompo nampifantariny ny fahamarinana dia nanaiky mihitsy. hoe tena marina izany ary rehefa natao batisa tamin'ny rano ianao dia ho hitanao ny voninahitr'Andriamanitra araka ilay teny teo hoe tsy ny ianao intsony no mahafantatra olona fa ny olona no mahafantatra anao amin'izay zavatra ataonao raha ilaina izany amin'ny fampandrosoana ny asan'Andriamanitra indrindra indrindra. Ny andininy faha 11 sy faha 12 moa izany no tena hametrahantsika ny fampaherezantsika dia hoy izy hoe Amin'ny anaran'i Jesosy, vonjeo amin'ny mpandrafy izahay fa zava-poana ny famonjena ataon'ny olona. Eto izany dia araka ilay teny teo hoe misy ny mpandrafy, betsaka ny mpandrafy antsika izay zanak'Andriamanitra nanolo-tena ho an'i Kristy. Fa Raha miantehitra amin'ny famonjen'ny olona, misy olona matanjaka, misy olona manam-pahaizana, misy olona manam-pahefana izay fantatsika ka izany no ianteherantsika dia tena zava-poana izany, izany famonjena izany. Ny Jeremia toko fahadimy ambin'ny folo, ny Jeremia toko fahadimy ambin'ny folo no vakintsika sady, fahafito ambin'ny folo azafady, Jeremia toko fahafito ambin'ny folo andininy fahadimy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy, Izao no lazain'ny Tompo, Ho voaozona izay olona matoky olona, sy manao ny nofo ho sandriny. Tena mafimafy ny tenin'ny Tompo eto an! Ho voaozona izay olona matoky olona sy manao ny nofo ho sandriny ka miala amin'ny Tompo ny fony, miala amin'Andriamanitra ny fony. Izay izany ny hamaranana azy amin'io toko fahadimy io. Any andininy faha fahaefatra ary vakiana ihany angamba any amin'izay mba hahafantarantsika hoe ahoana ilay hoe matoky olona sy tsy miantehitra afa-tsy amin'Andriamanitra irery ihany. Andininy fahefatra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary avy amin'ny tenanao ihany no mahatonga ny hamoizanao ny lovanao izay nomeko anao, ary ampanompoiko, azafady, ampanofoiko, mpanompoiko ny fahavalonao any amin'ny tany izay tsy fantatrao ianao, fa narehitrareo ny afon'ny fahatezerako izay hirehitra mandrakizay. Andininy fahefatra io. Raha mamaky ny any ambony any izany tsika dia tena ny na namaizan'Andriamanitra tamin'ny Joda. Aty amin'ny saha Jeremia aty dia mbola mitantara ny resaka Joda koa izy. Tamin'ny Joda izay niodina tamin'Andriamanitra izany, taranak'i Joda niodina tamin'Andriamanitra, taranak'i Israely. Fa any amin'ny Salamo izy dia tena miteny mihitsy hoe ahy nareo Fantany izany fa ny fidiny ireo nefa raha miodina aminy dia ny fahatezerany no mihatra aminy. Ka izay hoe vakiko ihany le Jeremia toko fahafito ambin'ny folo teo andininy fahadimy izany, izao no lazain'ny Tompo, Ho voaozona izay olona matoky olona sy manao ny nofo ho sandriny, ka miala amin'ny Tompo ny fony. Tena ozona mihitsy izany no azon'ny olona izay matoky olona, lasa voaozona. Tsy tsy midika fotsiny hoe tsy ambinin'Andriamanitra intsony na hoe miala ilay fitahian'Andriamanitra ohatra. Io izany no andrasan'ny olona foana moa izany hoe fitahiana fa rehefa tena miaraka amin'ny Tompo tsika dia omeny antsika izany. Fa raha misaraka aminy dia lasa voaozona mihitsy ary. Betsaka ny ozona nomen'ny Tompo hoe na miaraka aminy tsika na tsy miaraka aminy fa mampatahotra ny ozona nomen'Andriamanitra. Tsy ho vakiako moa izany izany fa ho tohizako hoe raha miaraka raha tafasaraka amin'Andriamanitra tsika dia tsy mahay manao na inona fa ho raisintsika ny any amin'ny Jaona toko fahadimy ambin'ny folo hanamafisantsika azy. Hoy Jesosy a Andininy fahadimy izany an. Andininy fahadimy. Izay an no vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Izao ny voaloboka, ianareo no sampany izay miray amiko ary izaho aminy dia mamoa be izy. Fa raha misaraka amiko kosa ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Izay izany an, mitovy amin'ilay ozona sy sy fampaherezana teo ihany, fitahiana teo, fahasoavana amen'ny Tompo. Raha miray amin'i Jesosy, Izy no tena voaloboka, Izy ilay tena fototra, dia tena mamoa be. Dikan'izay manana zavatra betsaka izay ho entintsika. Mamoa be moa izany eo amin'ny asan'Andriamanitra voalohany indrindra fa asehony koa izany amin'ny fiainantsika andavanandro. Ary raha misaraka amiko kosa ianareo, izay ilay hoe tsy miaraka amin'Andriamanitra, dia tsy mahay manao na inona na inona. Eto moa izany Jesosy no miteny hoe tsy hisy zavatra ho vitantsika raha tsy Jesosy no eo. Jesosy moa izany efa tsy eo intsony, iza izany no tokony hiaraka amintsika? Ny Fanahy Masina. Fanahy Masina, mipetraka amin'ny inona ny Fanahy Masina? Tsy mitoetra izany hoe amin'izany anarana izany Fanahy Masina izany, tsy hoe tononina, rehefa tenenina izy dia ohatran'ny hoe Fanahy Masina maivamaivana fa izany fahamasinan'Andriamanitra izany, Fanahy Masina izany zavatra lehibe izany, ataon'ny olona tsinontsinona izany matetika fa izany Fanahy Masina izany tsy mipetraka amin'ny toerana tsy masina. Inona ny toerana masina? Dia tsika araka ny teny hoe tsika no tempoly, tempolin'Andriamanitra izay masina eo anatrehan'Andriamanitra. Raha masina eo anatrehan'Andriamanitra tsika dia mitoetra ao antsika ny Fanahy Masina dia mahay ny zavatra rehetra tsika. Mahay ny zavatra rehetra hozy Paoly amin'ilay ao anatiko, amin'ilay miaraka amiko. Dia ny Fanahy Masina izany. Ka izany rehetra rehetra izany no mila ananantsika, tsy ianteherantsika amin'ny olona. Zava-poana ny famonjena ataon'ny olona, ny andininy faharoa ambinifolo, amaramparanantsika azy. Andriamanitra no aherezantsika fa Izy no hanitsakitsaka ny fahavalontsika. Amin'ny dikanteny hafa amin'ny teny malagasy amin'ny Baiboly hafa dia hoe, Amin'Andriamanitra no ahavitantsika fandresen-dehibe. Amin'Andriamanitra no ahavitantsika fandresen-dehibe. Fandresen-dehibe izany tena hoe misy zavatra tena mandresy, zavatra lehibe, fandresen-dehibe izany zavatra goavana ny zavatra vitanao izany, vitantsika mandresy eo anatrehan'ny Tompo. Noho ny anaran'i Jesosy, noho Izy ilay hoe ao amintsika dia manana fandresen-dehibe tsika, aherezantsika hozy izy izany izy ao amin'ilay teny anankiray ity, io ilay efa nisy fanazavana, manasa anao hanasa hihaino ny tenin'Andriamanitra momba ny hoe ny herin'Andriamanitra omeny antsika, ny hery moa izany tsy ilay hoe hery azahoana tanjaka fa ny tenenina tamin'izay aho, miala tsiny amin'ny teny frantsay mazava azy kokoa, misy puissance izay tena hery aherezantsika io izany an, misy hery izay tsy takatry ny saina miseho amin'ny olona manana an'Andriamanitra, manana ny Fanahy Masina. Dia izay no itenenany azy eto hoe amin'Andriamanitra no ahavitantsika fandresen-dehibe. Nazavaina tamin'izay, mampatsiaro ihany ilay izy hoe fandresen-dehibe ny bomba atomika rehefa narotsaka tamin'ny toerana anankiray nanapotehana ny fahavalo dia tena potika amin'ny fotoana fohy. Zay a tena fandresen-dehibe, ohatran'ny bombe atomique io an ny fandresena ananantsika rehefa miaraka amin'ny Tompo tsika, rehefa feno ny Fanahy Masina, mandeha amin'ny fahamasinana sy ny fahamarinan'Andriamanitra. Fa Izy ozy Izy no hanitsakitsaka ny fahavalontsika. Ilay fahavalo hitantsika teo eo aloha, eo aoriana, ny atsimo, andrefana, atsinanana sy avaratra dia ho hitsakitsahany ny fahavalontsika araka ny teniny teo hoe, ny Edoma anie ka hanipazako ny kapako. Tavin-dranoko fanasana Moaba, ohatran'ny hoe atao fisasana izany ilay toeran'ny fahavalo. Ka rehefa miaraka amin'ny Tompo tsika, rehefa miaraka amin'Andriamanitra, miaraka amin'i Jesosy, miaraka amin'ny Fanahy Masina, dia ho hitsakitsahany ny fahavalontsika. Sady manome antsika fanantenana izany, manome antsika finoana no mitondra antsika tsy hiantehatra amin'olona. Fa zava-poana hozy izy ny famonjena ataon'ny olona, Andriamanitra, amin'Andriamanitra no ahavitantsika fandresen-dehibe, Izy no aherezantsika, fa Izy no hanitsakitsaka ny fahavalontsika. Izay no tenin'ny Tompo, ny fampaherezana androany, ka dia misaotra ny Tompo tsika, mamerina ny maniraka ny Fanahy Masina mampahafantatra antsika ny amin'izany Tenin'Andriamanitra izany. Amin'ny fiaraha-mivavaka izay atao isan-kerinandro izany amin'ny amin'ny fiaraha-mivavaka amin'ny olona izay manoratra amin'ny AMP moa izany amin'ny YouTube dia misy fiaraha-mivavaka ihany koa atao dia niteny ny Tompo fa ankehitriny hozy izy dia miandrandra ny lanitra. Tokony handrandra ny lanitra isika. Inona no dikan'izay? Ny famonjena azontsika dia avy any an-danitra, avy amin'Andriamanitra irery ihany no misy ny famonjena. Izay ny anankiray. Ny faharoa manarak'izay koa dia amin'izao andro farany izao dia efa mila miandrandra ny lanitra isika fa ho avy Jesosy. Ho avy Jesosy Kristy eny amin'ny rahon'ny lanitra, miandrandra ny lanitra fa ho avy Izy. Dikan'izay, mandeha araka ny fahamasinana dia efa miomana mba ho anisany ho asandratsika izany ho entin'ny Tompo eo amin'ny voninahiny. Dia raha miandrandra ny lanitra isika, ny dikan'izay ilay hoe miandrandra ny lanitra izay, vavaka, vavaka ny dikan'izay, mivavaha, aza reraka mivavaka, mivavaha mandrakariva hoy izy mba tsy ho reraka, fa n'iza n'iza mitaraina tahaka ny nataon'i Davida eto, rehefa tena ao anatin'ny fahamasinana ka mitaraina amin'Andriamanitra dia tsy ela Andriamanitra fa tonga dia namaly azy teo no eo. Mba valio hoy izy dia tonga dia namaly tokoa Andriamanitra. Ka dia tahaka izany tsika, ho valian'Andriamanitra tsika amin'ny vavaka izay ataontsika, dia hahita ny voninahitr'Andriamanitra amin'izay ataontsika rehetra, ny Tompo anie homba antsika tsirairay avy, raha mbola sitrapon'ny Tompo ka mbola tsy tonga Izy dia hifampahery eto foana tsika, ka dia ny voninahitr'Andriamanitra, voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany, misaotra Tompoko, manao veloma anao aho amin'ny anaran'i Jesosy Kristy, Aleloia, Amen.